Vatsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Koa mibebaha ianareo, ka miverena hamonoana ny fahotanareo, mba ho avy izay andro famelombelomana amin'ny fanahy eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay sy Mpanjakanay Ianao, miondrika eo ambany fahasoavanao ny sy ny tongomasinao, ny fo, fanahy, ny sainay, ny tenanay iray manontolo mihitsy Jesosy a, mba hiarahaba Anao, hidera sy hankalaza Anao ary koa hanolotra ho Anao ny voninahitra ambony sy mendrika indrindra ho Anao satria Ianao tokoa ilay Andriamanitra masina sy be voninahitra, Ianao ilay Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara, Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka. Misaotra indrindra Jesosy fa ny alina alim-pahafatesana izay nolalovanay dia nosoloinao maraina vaovao, ny aizim-pito koa nosoloinao fahazavana lehibe ary izay rehetra navelanao hifoka rivotra madio indray. Mankasitraka indrindra Tompo malala fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia mbola afaka indray izahay hiombom-bavaka miaraka aminao eto ankehitriny. Afaka handre koa ny hafatrao hampianatra anay, hananatra anay, hanavaozanay sy hanitsianay ny lalan-disonay rehetra mba ho araka ny sitraponao. Koa mangataka aminao izay Tompo ô, mba meteza hanadio anay amin'ny rà soanao mba ho afaka amin'ny fahalotoana rehetra izahay, hahafahanay mifantoka sy mandray tsara ny Teninao. Ary aoka ny Fanahinao Masina Jesosy Malala hameno sy hamonto anay tsirairay avy ihany koa mba hahafahanay mandray tsara, mampitoetra ny Teninao ao am-ponay ary koa ampiharinay eo amin'ny fiainanay ary hozarainay amin'ny manodidina anay ho fampaherezana. Dia mitenena Tompo fa vonona hihaino sy hankatò ny Teninao izahay. Ary amin'ny Anaranao masina sy manan-kery avy any Nazareta Jesosy no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mbola am-pifaliana mandrakariva ry havana no iarahabana antsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Ary mbola faly ihany koa manonona ny fahasoavana ombam-piadanana ho antsika tsirairay avy isan-tokantrano, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana avy amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny angalantsika fampaherezana amin'ity maraina ity ry havana dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Joela. Joela toko faharoa, ny andininy voalohany sy ny faharoa, dia mitsambikina isika eo amin'ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-14. Joela toko faharoa, ny andininy voalohany sy faharoa, ary mitsambikina eo amin'ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-14. Rehefa hita izany dia voakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny Teny. Tsofy ao Ziona ny anjomara ary miantsoa mafy ao an-tendrombohitra masina. Aoka hangovitra ny mponina rehetra amin'ny tany. Fa avy ny andro, ny andron'i Jehovah, eny efa atomotra izany. Dia andro maizina sy mampihoro, dia andro maizina sy manjombona, andro mandrahona sy maizim-pito, toy ny fahazavan'ny maraina miely manerana ny tendrombohitra, dia firenena lehibe sy matanjaka, ka tsy misy tahaka azy hatrizay hatrizay, sady tsy hisy tahaka azy intsony any aoriana hatramin'ny taona taranaka fara aman-dimby. Koa na dia ankehitriny aza, hoy Jehovah, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, ary amin'ny fifadian-kanina sy ny fitomaniana ary ny fitarainana, ary ny fonareo mitriatriaro, fa aza ny fitafianareo, ary miverena amin'i Jehovah Andriamanitrareo, fa mamindra fo sy miantra Izy, mahari-po sady be famindram-po, ary manenina ny amin'ny loza. Fandrao mba hanenina ihany Izy ka hamela fitahiana ao aoriana, dia fanatitra hohanina sy fanatitra aidina ho an'i Jehovah Andriamanitrareo. Amen. Izany andinin-tsoratra masina izany indray ry havana no hangalantsika fampaherezana amin'ity maraina ity. Raha vakiana tokoa moa hatrany manomboka hatrany amin'ny Joela toko voalohany dia hita ry havana fa mitantara zava-manjo mampitahotra tokoa ny zanak'Israely tamin'ny fiakaran'ny valala tany an-tsaha, nanapotika sy nandevona ny voly rehetra isan-karazany tokoa. Eto amin'ity toko faharoa ity izay vao avy novakintsika teo ny ampahany dia olona feno tahotra sy mangovitra no voalaza eo. Mieritreritra ihany fatratra ihany koa hoe inona re no dikan'izao zava-doza miseho izao e? Fantatra ihany koa fa ao ambadiky ny antsipirihin'ireo zavatra ambaran'ity mpaminany Joela ity dia misy antony avokoa. Ary eo amin'ny andininy voalohany sy faharoa dia maneho sahady teny fitarainana Joela hoe Tsofy ao Anjomara, tsofy ao Ziona ny Anjomara, aoka hangovitra ny olona rehetra amin'ny tany, fa ho avy ny andron'i Jehovah, eny, efa tena atomotra izany. Loza tsy mbola fahita tokoa mantsy ry havana no niseho tamin'ny fiakaran'ny valala mameno ny sasin'ny tanimboly rehetra ka tena vaky saina ny mpanompon'Andriamanitra ny hiteny hoe sao lahy mba misy antony izao zavatra mitranga izao. Ary dia nampiditra tsikelikely tamin'ny olona izy hoe efa tena ho avy ny andron'i Jehovah ary efa tena tombotra izany. Andro izay fantatsika tsara tokoa fa hanatanterahan'Andriamanitra ny fitsarany. Ary raha milaza izany andron'i Jehovah izany Joela dia toa mampahatsiaro koa ao anatin'izay fa Andriamanitra Raintsika mandahatra ary manapaka ny zavatra rehetra ary eo am-pelatanany avokoa ny fahefana Ray manontolo. Ny zavatra nitranga eto amin'ity fiakaran'ny valala ity dia hita fa toa mandeha miandalana, izany hoe niakarany voalohany aloha tany an-tsaha ary dia nandrava sy nanapotika ny voly rehetra tany an-tsaha ny valala, koa na dia niroborobo sy maitso mavana tokoa aza ireo izay nolalovany dia nanjary fotsy sy ringana tanteraka. Eo amin'ny toko faharoa kosa dia hita fa nanjary nihasarotra ny loza nitranga satria efa tena niditra tao an-tanàna mihitsy ny valala ka voatery notsofina ny anjomara mba ho fanairana ny vahoaka. Izany hoe tena efa atomotra dia atomotra tokoa ny andron'i Jehovah. Hita tokoa izany fa manomboka eo amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafolo dia manohitra ny fiakaran'ny valala ho toy ny zavatra mampitahotra dia mampitahotra mihitsy Joela. Hoy izy hoe, Toy ny lehilahy mahery mitaingina tsoavaly, hoy izy, toy ny afo mandevona, toy ny lelafo mandoro, mirimorimo tsy vaky laharana, izany hoe tsy misy mahasakana azy, ka na dia namaky namaky sabatra aza izy tsy tsy voaratra. Mihazakazaka mananika ny trano izy, miditra eny am-baravarankely toy ny mpangalatra, eny, mampihorohoro ny tany ary manozongozona ny lanitra mihitsy, manamaizina ny volana sy ny masoandro. Izany hoe na alina na na alina na na andro na alina dia feno fahamaizinana tanteraka tokoa. Eo amin'ny andininy faha-11 indray raha jerena dia voalaza fa Jehovah Andriamanitra mihitsy ry havana no eo anoloan'ny miaramila mitarika azy. Izany hoe tena tana-maherin'Andriamanitra mihitsy no miasa. Koa iza no hahatohitra izany tana-maherin'Andriamanitra izany? Navelany hiakatra an-tanàna mihitsy ny valala mba hilazana ilay fitsarana izay tsy maintsy hahazo ny Israely. Tsarovy ry havana fa na dia nanamafy ny fony tokoa aza anie Farao e, ary na dia nampiseho ny fahaiza-manaony koa aza ireo ombiasa, kanefa tratra rehefa tratran'ny loza ny vahoakan'ny Egyptiana dia niaiky tanteraka fa tsy misy azo atao intsony. Tsapan'izy ireo tokoa mantsy fa Ny tana maherin'i Jehovah Andriamanitra tokoa no mamaly, ka inona intsony no azo atao? Rehefa ny tanan'Andriamanitra tokoa mantsy ry havana no miasa, dia tsisy mahasakana izay tiany hotanterahana. Ary raha hanao fanoharana koa Joela hoe, Toy ny afo mandevona sy lelafo mandoro ny fiakaran'ny valala, ka dia potika sy levona avokoa izay rehetra nolalovana. Dia izany tokoa, hoy izy, ny ho fitsaran'Andriamanitra. Ary ny fitsaran'Andriamanitra, hoy Joela, dia tokony ho fampieritreretana tanteraka ny zanak'i Israely rehetra, izany hoe tokony hitandrina avokoa fa tsy misy mahatohitra izany fiasan'ny tanan'Andriamanitra izany na iza na iza. Noharin'i Joela toy ny saha Edena ihany koa ny tany teo aloha, izany hoe mandimandina sy maitso mavana ery, fa rehefa nandalo ny valala dia lasa toy ny tany efitra maina sy ngazana tanteraka. Moa ve ry havana tsy toy izany koa ny toetrantsika olombelona rehefa manalavitra an'Andriamanitra isika? Rehefa tapaka ny fifandraisana amin'Andriamanitra, ilay loharanon'ny fahatsarana, loharanon'ny fahombiazana, loharanon'ny fifaliana sy ny fiadanana, dia lasa mahantra dia mahantra tokoa isika. Ary ny tena mampalahelo dia amin'izay fotoana izay, tena resy tanteraka isika, manjary mitady fanavotana sy famonjena eo anivon'izao tontolo izao, izany hoe manatanteraka zavatra maro tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, izay maneho tokoa ilay tany efitra angaha, ilay tany foana sy ngazana ary maina koa. Rehefa manalavitra an'Andriamanitra izay tokoa anie isika ry havana e, dia tsy mba miandry ela izany akory fa tonga dia tsapa sy re eo amin'ny fiainantsika fa tena miaina amin'ilay fitsaran'Andriamanitra isika. Miaina ao anatin'ny tahotra sy ny hovitra, miaina ao anatin'ny fanahiana ary koa ao anatin'ny fahamaizinana tanteraka. Soa ry havana fa be fitiavana sy be indra fo ny Tompo Andriamanitsika, koa dia tsy mitsahatra tokoa Izy miantso antsika isan'andro isan'andro hoe, Miverena amiko amin'ny fonareo rehetra ary amin'ny fifadian-kanina sy ny fitarainana. Eny fa na dia amin'izao fotoana izao aza dia mbola miantso antsika ny Tompo mba hibebaka sy hiverina Aminy. Mbola mibaiko ihany koa ny Tompo amin'ny antso izay ataony hoe, Ny fonareo, hoy Izy, no triatriaro, fa aza ny fitafianareo, ary miverena amiko fa mamindra fo sy miantra Aho, mahari-po sady manenina amin'ny loza ny amin'ny loza. Izany hoe tena nahariharin'i Joely mihitsy ry havana ny toetra tsara an'Andriamanitra rehetra mba hanosika antsika olombelona rehetra tsirairay avy hifona sy hibebaka ary hiverina amin'Andriamanitra tanteraka. Tsy misy miery amin'Andriamanitra tokoa mantsy ry havana ny fahalementsika, ny tsy fahatanterahantsika, ny tsy faha tsy ahafahantsika manohitra ny fankam-panahy maro avelan'ny devoly satana hivelatra eo anoloantsika, hany ka dia mandefitra amintsika foana Andriamanitra, mamindra fo ary mamela heloka antsika mandrakariva Izy. Kanefa na dia izany aza dia miandry antsika foana ny Tompo mba handini-tena tsara, ho tsarovantsika avokoa ny fahotana rehetra vitantsika teo anatrehany, hifonantsika izany ary hibebahantsika eo anatrehan'Andriamanitra, ary indrindra hiezahantsika koa mba tsy hiverenana intsony eo amin'ny fiainantsika izany. Tena tian' Andriamanitra tokoa isika hibebaka ary fa sanatria akory tsy hanao fombafomba fotsiny ny hoe hiverina amin' Andriamanitra. Ny fibebahana marina tokoa ry havana dia tokony hiteraka fanavaozana, hiteraka fanatsarana eo amin'ny fiainana iray manontolo, vonona ihany koa handrindra fihavanana amin' Andriamanitra ary koa hanohy ilay fifandraisana amin' Andriamanitsika. Izany hoe ny olona vita bebaka marina dia miaina ao anatin'ny fahamarinana, fahamasinana, fahitsiana. Tsy miverina intsony amin'ireny fomba ratsy fanao teo aloha ireny. Manaiky koa ho diovin'ny ra soan'i Jesosy Kristy izay nalatsany teo ambonin'ny hazo fijaliana. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, aoka re ilay antson'Andriamanitra miantso antsika isan'andro isan'andro manao hoe, Koa na dia ankehitriny aza, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, Ny fifadian-kanina sy ny fitomaniana ary ny fitarainana. Enga anie mba ho tena tafalatsaka ao am-pontsika izany ka handrisika antsika tsirairay avy hifona sy hibebaka marina Aminy. Mba ho tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy hisy ho very tokoa isika na dia iray aza fa samy handova ny fanjakan'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Mankasitraka mankatelina indrindra Anao izay ry Tomponay sy Mpanjakanay amin'ny teny faminaniana nampitondraina amin'ny mpanomponao mba ho fampieritreretana ny zanak'Israely ary koa mba ho fampieritreretana ho anay zanakao asan'ny tananao ankehitriny ihany koa. Misaotra betsaka Tompo malala fa resy lahatra tanteraka izay amin'ny fitiavanao anay ka na dia ratsy tsy mendrika aza izahay Tompo ô dia tsy mba nijery an'izany Ianao, tsy mba nitana fahatezerana taminay Ianao fa mbola niezaka mandrakariva nitady hevitra hamonjena sy hanavotana anay. Androany Tompo dia mbola nasehonao ny loza mampangorohoro niantra tamin'ny zanak'Israely, dia ny fiakaran'ny valala tao an-tsaha tao sy tao an-tanàna ka namotika sy nandevona ny zavatra rehetra izay nolalovana ka tonga tany efitra tany hay sy ngazana tanteraka. Nataonao tokoa izany mba hampieritreritra ny zanak'Israely, Tompo, ary mba hampieritreritra anay ankehitriny ihany koa, satria be dia be tokoa, Jesosy, ny loza voajanahary efa nitranga teo amin'ny fiainanay. Mampihorohoro tokoa, kanefa misaotra anay ihany, misaotra Anao foana izay, Jesosy, fa matoa ireny nasehonao teo amin'ny fiainanay dia mahasoa anay, ary nataonao ihany koa mba ho antso fanairana anay fa efa ho avy ny andronao, ary efa tena tongotra dia tongotra izany. Noho izany dia tena dodona Ianao, Tompo malala, hifonanay sy hibebahanay eo anatrehanao amin'ny fonay rehetra, ary mba hahatonga anay koa hiverina tanteraka Aminao. Tompo malala ô, mpatahotra sy mampihorohoro, matahotra sy mihorohoro izay Jesosy malala eo anatrehan'ny loza izay asehonao. Kanefa iza tokoa moa no hahasakana Anao tsy hahatanteraka izay rehetra tianao hotanterahana eo amin'ny fiainanay? Koa mba mangataka aminao Tompo ô, mpamindrà fo aminay dia mamelà ny helokay rehetra, ampio izay amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina Jesosy a, ankatò ny didinao rehetra ary koa ho vonona hibebaka marina amin'ny fonay rehetra eo anatrehanao. Hanaiky ho diovy ny rà soanao izay ma nalatsakao teo ambony hazo fijaliana ary koa ho vonona handrindra fihavanana aminao ary hanohy ny fifandraisana tanteraka aminao Jesosy malala. Fa tsy hisy ho very tokoa izahay na dia iray aza fa samy handova ny fanjakan'ny lanitra o. Amen. Raiso ny tsodrano-masina avy amin'Andriamanitra Raintsika ry havana. Andriamanitry ny fiadanana ny hahamasina antsika samy ho tanteraka ka aoka ho arovany avokoa ny fanahintsika sy ny aintsika ary ny tenantsika ho tanteraka. ka tsy hanatsina ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mahatoky izay niantso antsika, sady Izy ihany no hanefy izany, ary mbola Izy ihany koa no hiteny amintsika hoe, Miverena amiko amin'ny fonareo rehetra ary amin'ny fifadian-kanina sy ny fitarainana. Ho tanteraka tokoa anie izany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen. Mibebaha ry havana fa efa atomotra ny andron'i Jehovah. Amen.